fa izao mahalala ny hevitra iverako anareo Jehova dia hevitra hitondra fiadanana fatsiloza hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Izany hoe ilay fitondran'Andriamanitra amin'ny fiainantsika zany dia tsy hitondra antsika ho any amin'ny loza Andriamanitra, mba tsy hahatonga antsika ho any amin'ny loza no antony, fa hitondra antsika ho any amin'ny fiadanana izy, hanome antsika fanantenana any amin'ny farany. Ary mila mahatoky an'izay fotsiny ianao, mahatoky ny fitondran'Andriamanitra. Ny tena finoana dia tsy ny fanekenao eo anatrehan'ny zavatra tsara, fa ny fanekenao ny fitondran'Andriamanitra na dia eo anatrehan'ny ratsy koa azy, ahafahanao mahasahy milaza tahaka ny Joba manao hoe tsy ny soa ihany no azoko avy amin'Andriamanitra fa na ny ratsy koa azy Andriamanitra ny manome, Andriamanitra ny maka. Fantatsika ny hafaran'ny fiainan'ny Joba, eny fa na dia fahafatesana aza izay mahatonga fanontaniana be dia be ho antsika indraindray dia tadidio ny fiainan'ny Joba fa nisy vokany, nisy valiny, nisy fiadanana, nisy fifaliana foana tao ambadika izany